Sao ary ianao an'Andriamanitra tsy netsehan'ny hatezerany aza teo fa tonga dia nataoko ambony ambany lohanao ny tery amin'ny tany tery ramatoa antitra efa mangozogozo tsy. Sahasaha koa an! Tsy mandoa hofantrano intsony izay sy mamanay e. Hofantrano? Ie. Iny indray aloha ohatran'ny tsy idirako. Tena hitako izao mihitsy ange akia ilay lehilahy nifampitana tamin'izay vehivavy izay e. Lehilahy efa manambady. Mba tsy vanona koa akia izany vehivavy izany e. Ay! Andriamanitra! Lasa ny pakana! Tena tsy tratrako intsony ilay mpangalatra ry bebe a. Farakely a! Ry vavikely io kay ve akia dia henjika an'iny lehilahy matanjaka iny e! Dia inona izao no ataontsika eto a? Tena kivy aho akia ka. Tena tsy maintsy miverina any ambanivohitra ihany tsika ry bebe a. Tsy afaka mody any akia tsika. Fa ny vola rehetra anie lasany any daholo daholo e. Ny karapanondroko koa ara lasa any. Very daholo e. Zany ve ry bebe? Andriamanitro ô. Tena loza akia ty ka. Marina e, tsy mbola nisy taty hatrizay niainana. Fa zao aloha bebe a, aza kivikivy aloha bebe. Miaraka amin'i Farakely a, tsy misy olona kivy ohatr'izao mihitsy. An? Eny e. Dia handeha ho aiza ary izao tsika roa e? Tsangana aloha bebe teo dia ndao tsika handeha fa mahita toerana aleha foana tsika e. Humm, efa henoko mihitsy ny fofony. Fa tsy mila fanampiana angaha ialahy chérie? Eka. Efa vita daholo ka. Efa mitokona daholo. Miandry ny famasahana sisa. Tsara kosa. Efa nahazatra anah nge io ry Nicole e. Feriko amin'izay ity aloha raha ity. Fa ahoana lesy? Fitiavana anah amin'izao ve mbola mitovy hadretan'ny loha ery ihany? Fa tsy efa fanontaniana teo am-pandriana ihany koa ve izany e? Dia mbola mitohy eto ihany? Na dia tsy hizaza ary ve isika? Zay indray ianao. Aleo aloha rangahy ho any izany resaka izany e. Izay mba mahasambasambatra sy mahafalifaly antsika izao no atao. Any. Ianao koa ty mahataitaitra anao e! Aha. Za angaha taitra? Message manambara andro ratsy ity. Mety andro ratsy miforona izany eto amintsika. Ah, za anie tsy taitra e, za tsy nanontany an'izany akory ary aho. K'ianao ohatra tonga dia mandravandra be izany? Hum. Inona indray? Mieritreritra anao inona izany ianao izao androany? Vao eo vadin'i Madame Nicole niteny tamintsika hoe tsy miasa hono tsika androany fa mampiarapiaraka fotsiny ohatry ny ataon-dry zareo ko inona indray? Fa ianao io izany mieritreritra fa efa zakanao ambongadiny ah! Ny hoe mampiaraka? Audrey, Evida ho azy mazavament zany e! Fomba ofisialy fotsiny tsy vita. Ohatra hoe fanambadiana ara-drazana sy ny firaisana, ny eny amin'ny commune izany an! Fa raha ny tena izy efa poince-ko ianao ko zao hoe dia mbola tsy poince-ko ihany ko raha tsinona. Poince mamanareo. Eh! Tsy mifanonontonona anaran-dreny an! Tsy te hanaratsy an'iny mamanareo efa olo-mody iny aho. Fa olo-mody ahoana ny mamanay? Nenareo angamba ny efa lasa alohan'ny fotoana any. Ateo avy eo aho ramoko. Alefako sms any an-danitra ange ny anaran'iny dia nantsoin'ny ray hody any aminy. Vita. Amin'ny fomba haingana. Zaho aloha raha mbola te hifanerasera amin'ny CN, mily Basile mitady asa. Oadray. Fa tsy efa miara-miasa ve tsika izao e? Fa androany an, tsy niasa fotsiny fa dia hoe ndana mody nareo. Mampiara-piaraka. Hehe. Za, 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 za. Za no miasa fa tsy ianao. Impiry aho moa no tsy efa miteny aminao ry Basile? Impiry? Za hoa tsy mila olona sahirana ohatranà. Olona manam-bola ny ahy no ilaiko. Mazava! Seheno a! Efa teneniko anao fa andro miasa ange hoa tsika e! Fa androany fotsiny tsy niasa fa aza dia aza dia mila vaniny be ohatran'io moa rangaha a! Non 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 non. Mila mampidi-bola. Zao ary. Andao aloha mody dia any an-trano any mieritreritra an'izany rehetra izany tsika. J'ai dit non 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 non. Mila mitady vola aloha zay vao miditra ny trano raha hiditra. Inona indray moa ty validin'ity ohatran'ny adala ity? A? Hono a? Faly ako. Inona no mahafaly an'lah zao io? Ty. Asika ny amboara ry papa. Tonga dia amboara be ohatran'izany. Amboara inona moa ty azon'ny lahy ty fa tsy azoko mihitsy ty elah lesy tena tsy azoko mihitsy. Nareo koa ty mandroso mihemotra ohatran'inona ka. Le amboara antaninao. Ahoana re ny hitantarako azy aminao? Ataoko miolana sa ataoko mivantana? I anona e! I Kalamino! Ary mba tapaka amin'ny tsilay koa lah, mba ino Kalamino zao? Efa hoe poids hoa! Tsy hanamolaka be fa tsy zakantsika ihany. Ary tonga dia lôvilôvy be mihitsy kala a! Sao dia ho ampijaliana indray lahy iny zanak'olona iny an? Izy aloha tsy maintsy hoe somary ampinaninanina kely eny ihany indraindray ko nga moramora ny nahazahoana an'iny ry dada a! Ady sarotra io vao zaka anah iny zao. Dia zany ve lesy ny fitiavana? Valifaty? Ao anatin'ny dolo zany a! Dia tsy maintsy mba ataotao kely ihany na neny ihany indraindray fa tsy tsy hanamolaka be ko. Fa zao, resaka maty f'ity, za ohatran'ny mahita ketrika ohatran'ny mety be ataoko any amin'ny ville any a! Mba teneno kely rangahy le iza moa le atoroy anahy e, le le iza Le ty zanak'ilay le namako? le bandy ein le bandy le ohatran'ny zanak'ilay akamanareo iny, mba atoroy kely ahy zay fa. Ka izy ange lesy efa miandry an'lah fa elah no tsy niakatra e! Le tamin'iny ve? Tamin'iny, inona no ataon'lah ndray? Hum, eny e, fa za koa nge raha tsy niverina kely tamin'iny tonga dia tsy poince Ikalamino e! Reny zany zao fomba fiadina zakako an'i Ikalamino daholo reny mody ohatran'ny miverin-dalana kely reny fa iny aloha ataoko mandadilady amiko mihitsy iny, za dia efa miteny anareo. Toetran'ny lahy io ovay. Aiza mbola tsy ialany tsy tsarain'ny olona hoe jilamboto. Tena tsy. Ze vavan'olona ve? Raoviana ireny no tsy hiteny? Botrabotra ianao lazainy fa mibinabina e, matavy loatra e, obèse e, sy ny sisa sy ny sisa, mahia indray ianao, tsy homakanina e, sôzanina e, sy ny sisa sy ny sisa, tsy maintsy miteny ireny fa rehefa afaka fotsiny ny foko a, manao araka izay eritreretiko aho. Zay nenah zava-dehibe amiko. Ka tandremo ary sao dia misy fahavoazana any dia aty amiko mitaraindraina a! Efa amin'ny lasa aza e! Sanatria ne zany ry dada, sanatria! Sanatria! Eny oa! Farakely a! Tena reraka aho akia izany marina ka! Sady tena noana mafy mihitsy e! Vavoniko izao tena mavaivay be tsisy ohatr'izany, tena mitady hanina mihitsy. Za koa anie ry bebe mba noana e. Zany ve kia? Inona akia ty ataon-dry a? A? Tady akanjo amidy ato ary bebe a. Andray! Ny akanjon-dry ve akia dia hoentin-dry amidy any a? Sao dia tsy mety akia izany a? Kay Aza va manao no izany. vola ahitantsika hividianana sakafo eo e! Tsy maintsy ireto aloha ny amidy. Sao dia maty noana eo koa. Fa hono ary bebe a. Hono akia. Fa dia tena tsy tadidin'i bebe mihitsy ve hoa ny trano misy an'i Neny e? Tena tsy tadidiko mihitsy akia ka. Efa 8 taona lasa ange akia izany e. Sady lasa feno trano dolidoly dolidoly mihitsy. Le tanimbary ary a, efa lasa trano daholo. Na le toerana misy ny tranon-dry zareo ary tena tsy tadidiko mihitsy. Tsy tsaroako e, tsy tsaroako mihitsy. Dia tsy maintsy hoe very aty indray izany tsika ry bebe izany ko. Fa endraso eo aloha za fa tsy maintsy amidiko daholo ireto e. Ndana haingana ary akia. Dia tandremo sao voan'ny tomobile any a. Mahaiza miampita tsara. Fa inona iny? Inona izao fijerin-dry an'io? Voninkazo akia ity a! Eny e! Fantatro anefa voninkazo ity e! Fa maninona aho miala an'ity? Ka hitako namelana tsara be teto fotsiny dia hoy izy aho hoe ny atolotro an'i Fitia ity voninkazo ity. Ity ndry e! Dia tsisy hevitra ambadika? Humm. Efa hoe tsisy hevitra ambadika intsony hoa, aza matahotra. Tsisy fisaorana mihitsy izany e. Misaotra. Be dogodogo koa dia zoky lahy ty ka. Mba zay ahay. Inona izao raha asiana koa ny ilany? Sangisangy akia izany an. Fa rahoviana marina aloha miditra mianatra e? Humm, mbola miandry valina examen aloha tsika izao. Dia rehefa avy eo hita eo ny tohiny. Hay. Kevin, An dada? Mila miresaka amin'lah zao dia an'izao. Fa inona aloha no entin'i dada ho anah e? Haingana lah hoa! Mino? Fa inona re ity mahazo an-dry ity a? Le vary a tsy may a, le vilany efa ila hitsonika. Tsy henon-dry mahitsy. Maninona ny vilany? Fa indry ity ve efa azon'odin'le haja mihitsy e? Lasa samborina ohatr'izao foana isan'andro. Tsy haiko ry mama. Lasa malahelo an'azy izany foana aho. Lasa any aminy foana ny foko sy ny saiko. Fa loza inona re ity lazain'ity zaza ity Randriamanitro anao ô? Neny ry mama. Izany ve dia loza e? Fahasoavana miditry ny tokantranontsika izany. Hum. Efa norarako anie ndry tsy hiarakaraka amin'iny ady iny e. Tsy efa impiry tenenina? Ka ny foko sy ny saiko mihitsy no efa lasa any aminy foana. Efa babony mihitsy aho. Hay. Babony aho babony. Tsy efa tenenina moa ndry? Ary efa noteneniko nge le ady iny tsy handrebireby an-dry e. Tsy haiko ry mama a. Avelao zay hiaraka e. Mino a. Tsy ilaiko hoa miarakaraka amin'iny ndry. Ary za koa anie tsy hanolo-bato mafana ndry zany mihitsy e. Fantatro tsara ny toetran'ireny e. Ka fantatro tsara koa izy matoa iarahako e. Rehefa mba tenenina ry Mino dia mba maneke a! Zao ry mama a! Hatramin'izay za a, nanaiky foana izay teninao. Fa amin'ity indray mitoraka ity aloha, tsy afaky ny hanaiky intsony aho. Zay izany no tena tenin-dry farany? Zay. An dada. Petraha lahy. Manana ny ratsy ataon'ny lahy nga lahy zay lahy vao naka aty amiko aty. Fa ratsy inona ry dada? Hitako daholo kay ny fihetsika lahy teo ireny e. Tsy azoko. Fa fihetsika inona? Aza mody adala eo lesy ialahy. Hitako daholo nge ny nataon'lah tamin'ny fitia teo ireny e. Fa tsy haiko inona ny zavatra nataoko tamin'ny fitia e. Hum. Mody zany eo lah. Tadidin'lah fa anabavin'lah iny. Dada kosa e! Za nge raha nanao an'ireny tsy nanana eritreritra ambadika tamin'azy mihitsy e! Fantatro tsara ange lah ry Kevin e! Fijerin'lah azy teo ara tsy hitako mihitsy fa tena ohatran'ny tsy anabavin'lah mihitsy. Mody zany koa rangahy ny anareo a! Efa nareo mihitsy angamba mba manana eritreri-dratsy aminazy, saro-piaro aminazy dia zany teny teneninareo. Moramora kely ny vavan'lah a! Dada, dia sahinao ve ny namelaka anah? Tsara ho an'lah mihitsy zay ka! Raha tsy mena kely ohatr'izay koa lah tsy fay. Efa nareo mihitsy rangahy no taratara amin'ity dia zany teny teneninareo a! Azafady madama, sao dia mba afaka vidianao ireto akanjoko ireto? Sao dia mba akanjo nangalangalariko tany ity ireo ah? Avy eo izay hitondrainareo polisy dia hangalanareo vola be. Hum, izany mantsy ny fomban'ny olona aty amin'ny ville aty. Ah, tsy manao an'izany aho madama. Bebe anay ny ary lavitra be ary. Noana e. Za mba mitady vola hividiananay sakafo fotsiny. Tena mampalahelo ity nareo izany. Ary sao dia mba afaka mampiantrano anay ary ianao e. Izahay io mantsy avy any ambanivohitra dia mba hoe hividy kilalao aty fotsiny. Dia nefa nisy nangalatra ny poketran'i bebe anay. Nisy nanendaka izany nareo? Tena mailomailo rehefa miakatra aty amin'ny ville aty a. Fomba ny olona aty nge zavatra tsy miasa dia tsy misasatra fa tonga dia mitondra vola mody fotsiny e. Fa ny olana kely izao a, tena tsy afaka mampiantrano an-dry mihitsy aho satria vao haingana kely tao aminay nisy problème ny mampiantranotrano olona tsy fantatra hoe miantrantra olona io e. Dia ilay vadiko tena sarotiny be mihitsy. Raha miteraka problème aminareo aho dia tsy maninona. Fa mba vidio moa ireto akanjoko ireto ry madama a. Andro aky. Fa ohatr'inona anefa ireto e? Izay fony madama fotsiny fa mba mahavidy sakafo anay sy bebe anay fotsiny e. Ka zao ny akia ary za dia efa mahazo akanjo dia ohatr'inona za no omena an-dry amin'ireto sady jereo ilay izy efa misy rovitra be. Aa kosa madama. Mba ataovy 2000 ary e. Tena noho ny fanampiako anareo fotsiny akia dia tsy maintsy vidiako ireto. Ataovy 1500 kia. Izay izao ny volako aty. Mba ampio kely moa madama a. Andraso aloha jerena raha misy an'izay fa ndry koa izany mizizo be tsy haiko hoe ahoana. Io, efa nampiako iny. Misaotra. Misaotra betsaka. Izay akia. Dia mahereza a. Allô? Ie, fa ahoana? Hum, tsy possible aloha izany androany, aleo rahampitso. Zay indray ianao. Aza miadaladala ry Ania. Efa hoe tsy possible aloha ny androany, aleo rahampitso. Aha. Ah. Ok e! Aa aleo rangah vitainareo ihany e! Za koa ve dia ilana anah e! Aa. Iza lesy an? Zalahy ao am-piasana indray izany e! Andeha Ragabetsy, mila vany fotsiny. Fa nga moa tsy nitenen'lah hoe tsy miakatra elah androany? Taty andraisako anazy. Aa, veloma ao fotsiny e. Taty aho mandidy hazoko. Rehefa tsy mamaly ary angaha dia fantany hoe tezitra e. Aleo hanimba ny androntsika androany fotsiny. Tony koa tsy mijery lalana mihitsy, mbahan-dalana fotsiny. Ianao zao tsy mijery lalana eo. Ary aza miseho milay eo koa ndry. Tony koa olon-dehibe tsy misaina mihitsy. Raha tsy maika matiko teto ndry. Zaza ratsy taiza avy any amin'izay nisiany tany tony. Adina sy Kevin inona e? Resaka no nataony atao fa tsisy ady zany teo. Niady vehivavy hono ianao dia niferahanao ny zanako. Tsisy izay tsy notantaraina ange izany zavatra rehetra rehetra izany e. Lazao koa ramatoa ity rehefa tsy azo bedesina ny zanakao ah. Hum. Efa manomboka mivoaka daholo ry Bedasy ny marina rehetra ato amin'ity trano ity ah. Hum. Marina rehetra? Marina rehetra inona? Momba anareo sy kala fitiako inona indray e? Mety miaraka aminao mihitsy iny. Zany no mahatonga anao saro-piaro aminy ohatran'io. Dia tsy zakanao mahita azy sy Kevin miresaka tsara. Iadivanao ny zanako avy eo. Lasa ianao mivoaka ny trano raha zany ny eritreritrao. Inona tsara? Hay dia efa mahasaky mandroaka anah koa. Amin'izay dia afaka mividy tsara ireo sikala fitia eto amin'ity trano ity. Bea, azo ovaina ohatran'izany ny resaka. Mivoaka ny varavarana iny teneniko anao fa tsy miala ato amin'ity tokantrano ity akory. Hum. Iza no mahita raha efa menace ataonao anah koa izany na inona moa? Samby an! Ny fihetsika ataonareo sikala fitia ato dia tena hafahafa mihitsiny e! Mampiritery anah mihitsiny. Mandreraka mihitsy nareo mianakavy. Ka na reraka ianao na tsy reraka ianao dia za no marina e! Reraka. Farakely! Bebe! Fa taiza koa izao bebe io? Tsy taiza aho akia fa nandeha nijery toerana tany aho sao mba mety hatorintsika. Hay fa reto aloha ny kafe sy ny mofon'i bebe e. Ty! Fa angaha akia lafo ndry sahady ilay akanjo a? Ie. Lafoko 1500 ilay izy dia vidianako an'ireny. Hay kosa! Soa akia fa niaraka tamin'i Rita aty fa raha tsy izany angambany an, maty irery taty aho. Fa bebe io moa izany maninona irery aty e? An? Ka rehefa tsy mety handeha ndriko. Hay moa. Fa zao ary bebe a. Nisy vehivavy izay hoa tary tary ananona tary nifandona taminà. Vehivavy mena volo be tena mena volo be izay izy. Sady tena tsy mahalala ny fomba mihitsy a. Izy tsy mijery lalana indray dia izany fa zava-jaina. Izany akia ny fomban'ny tanora amin'izao fotoana. Izy manao ny ataony indray ny avo vava. Sady tena tsy miraharaha olona an! Ny be mokon-doha fotsiny. Ry bebe a! Dia mety izany koa anie izany nataon'i Neny aty e! Mino? Nahoana aza? Fa misy inona akia no tena voahafatra be mihitsy hoe eo amin'ilay fanaovana fotoana? Tia an'lah lesy za Haja. Zany e? Any aminao foana ny saiko. Hum. Zany ve ki? De ahoana? Za an, tsy mahatsiaro hoe noana zany. Nefa za anie tsy mba tsy haiko hoe oviana ny sakafo farany. Hum. Ary tsika sy ianao nge mitovy ihany raha izany e. Zany. Za io koa zao voky tsy mihinana, ohatra mieritreritra anao zany foana aho. Ohatra ny hitako foana ianao mitsikitsiky eo alohako eo. Tsy haiko e. Za mahita anao ary zao midobodoboka be zany ny foko fa tsy azoko mihitsy. Dia zao. Angataho any mamanay ary za. Sao dia lasa aloha be kosa e. Indray? Marina e. Ka za anie ry Haja efa mba te hiara-hipetraka aminao e. Efa mba te hiara-paly aminao aho. Ka na za koa aza ange akia mba te ho amin'izany fa. Aleo aloha milamindamina kely ka. Za manao mariage zany nge tsy azo ataoko taitaitra e. Mila fandaminana be zany. Fa nga hoa nareo tsy be vola be ndray e. Ampanetretena aloha ny vola bobaka fa le le manao raharaha mihitsy zany no tsy azo ataoko taitaitra. Sady za koa ange ky Mbola tsy an'asa zao e, mbola ben'ny tanàna e. Dia mba aleo aloha milamindamina kely ko. Sa ahoana ozy ndry? Fa i Haja zany tsy mivadika amiko intsony e. Hum. Zany indray kosa aloha sanatria e. Tsy mivadika amin-dry izany aho. Zany e. Misaotra betsaka i Haja. Kevin, fa niady angaha ialahy sy dada? Bedy akia za. Tsy mahazo mifanerasera intsony hono tsika. Tsy azoko. Fa tsy mahazo mifanerasera ahoana? Za rakia gaga. Hitany daholo hono le fihetsiko tamin-dry teo. Letsy e! Ry dada koa rangaha a! Fa aza lasa saina amin'izany. Hono a? Tandria. Tena tsy ho vitako koa anie izany hoe tsy mifanerasera izany isika e. Tena mafy amiko izany. Ka olana. Mbola samy ato an-trano nge tsika e. Dia tsy hifanerasera ahoana koa moa? Za akia matahotra ho bediny indray a. Dia raha hitany indray tsika miresaka dia ahoana ozy ndry? Chut! Aza miasa saina amin'izany hoa. Sa aleo fa teneniko izy e. Honia? Eh. Misaotra akia fitia. Tsisy fisaorana. Sady zavatra retraretra koa nge lesy e. Tsisy tsy vitan'ny fifampiresahana e. Aleoko izay. Fa misy inona ry Luc a? Hatramin'izay nandraisanao an'ilay telefaonina teo dia tsy mahatafatombina mihitsy ianao. Tena tsy mandry mihitsy akia ny saiko e. Tena tokony ho any am-piasana aho. Sao dia manaonao foana ao anie ry zalahy e. Ianao koa andro efa hariva ity. Na ny mpiasa ary ve izay tsy efa hirava daholo. Sa sao dia zavatra hafa koa ary no mahalasa sainao eo? Zavatra hafa inona? Asa, iza no mahalala. Nicole, raha misy zavatra tsy mety ataon-dry zalahy ao anie e, heverinao fa tsy hanaiky an'izany ny fournisseur? Te handeha izany nefa ialahy? Ndana ary ianao no handeha. Aleo za handeha mihitsy e. Sady hi-verifier zavatra kely fotsiny nge za e, vetivety ihany aho ny any. Sa izao ary e, maninona tsika sy ialahy raha miaraka? Dia tonga dia any ny sakafo hariva, any amin'ny resto? Hiaraka? Ie. Tsy mety izany, aleo za ihany no handeha ry Nicole a! Sao dia miandry fotsiny eo ange ianao tsinona e, dia mampalahelo anah fotsiny. Mbola tsy fantatra mihitsy ange izay ao e! Ndana haingana ary e, dia vereno haingana fotsiny. Izay fa aleo handeha a! Vetivety fotsiny aho e! Iny! Dia efa tsy menatra mihitsy ity ndry aty amin'ny arabe no mifampitantana amin'io aty io. Hay ve! Manahoana aloha mama? Nareo koa dia efa masiaka ery ka! Mitao azy aza. Hum. Zao mahafinaritra anao zao. Andao anao mody. Ny raharaha ho'a tsisy vita mihitsy. Ilaozanao mifampifarifarika amin'ny olona Kosa, fotsiny. aza dia manao an'izany. Sady nareo koa nge efa tokony hizatra an'ilay manao raharaha e. Izy manko izao efa alaiko tsy ho ela dia hipetraka any amiko foana. Humm. Ka raha tsy hoe inona izy ity ko alaiko aho alaiko ka raha tsy vita zaniko. Fa na anao nga io? Mama a! Aza dia mba masiaka loatra ohatr'izany ianao e! Voninahitra lehibe ho antsika anie izany izy hangataka anah izany e! Izany mihitsy. Mino aho, za tsy tia raha ze io, ary raha io ny olona iarahanao sy haka vady anao a, tsy mahazo tso-drano amiko nareo. Mandray kosa ry mama. Oadray! Aza dia manao ohatr'izany kosa ry mama a! Tsy zaranareo raha ve za vinantolahinareo? Nga vodiondry kely no aterinay amin'izany e! Tssy! Hita ho avy ato izany mihitsy. Rehefa tsia dia tsia, rehefa tsy mety dia tsy mety. Andao ianao handeha. Dia ahoana akia izany? Hum, ndana aloha akia ka. Ndana fa mivazavaza be teo amin'ny arabe izy mahamenatra olona. Ndana dia resaho moramora any izy fa io Andao aloha mody aman-dala fa tsy mody mampisary gaga ny olona. Mama koa mba malalaka. Andao ary. Zay. Zay courage ndray. Any e. Fampiantso eo. Zay. Dia resaho moramora mama a. Mama mama. Raha izay nareo naresy lahatra ahy tsisy io. Azafady a. Bebe a! Dia inona izany no ataontsika e? Ny andro ity efa mihariva. Tena tsy hitako akia ry Farakely izay ataoko a. Na ny vatako ary anie izany tena manakotsako daholo daholo mihitsy. Tena marary aho akia ry Farakely a. Za miteny amin'ireo tena marary aho. Alofa Marary aho. koa ry bebe. Tena nidiran-doza mihitsy akia tsika ka. Bebe a. Dia hatory an-dalana izany tsika? Tena miala tsiny akia ry Farakely a. Le rasamy iny daholo izao no nahatonga an'izao. Tsisy idiran'i dadabe izao ry bebe a. Efa loza efa niditra mihitsy koa neny antsika e. Farakely a. Tena marary aho akia. Marary aho. Bebe aza mampatahotra ohatran'io ianao. Sady tsika anie izao ry bebe na sakafo hariva ary tsisy e. Mila manao an'io aho bebe. Fona akia Farakely. Fona.